Bijouterie Cynthia, Mivit vous l'amène. Vous mangez à Noël à la semaine à Chamni Sabouts. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Glisse Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Glisse Intense Thérapie. Talia, il a servi à tout qu'un invité de Madagascar. Il s'est mis toi, Zmins. Matki s'en l'a calé tout qu'un Talia. Talia, Manoul Tchano, ni le JD. Dia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponibles dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Yaourt Iti, le yaourt préféré des Malgaches. Attention, très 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 bon. Yaourt Iti, Manoul Tchano. Utsara siena kalala ne nomi arakan savun manja orchar. Orchar, liberté et fraîcheur. Manoul Tchano, le JT. Ma, sa fit que numéro 1 Manoul Tchano. Alors, même voluni volana zanuar shiropul si joajif manatchani araba top classi top kuvaf ari miaraba tiki atsereyaf manirana nusian kiwa na tata injai tito na vavau shiropul si joajifu iti shialana tsini fatarana nuni fanambarana si fanatarana ara teknikia atumkutike vechani ari fanpralam vavau ireto vechani ari ireo vavau aratik atonatini alayun. Avetrany dia niako ny famaranana ny taona 1976 omaly alina no isantarantsika ny fampialam-baovao amin'ny ity anio ity satria nateo azany rotsakorana nandritra izay fankalazana ny fetin'ny faran-taona izay dia tsy nasakana ny maro ny fety izany tany amin'ny sehatra maro nahitana izay fankalazana izay nisy ireo nisafidy ny ankalaza izany tany ampiangonana nisy ihany koa ireo tsy nivoaka fa tao an-trano ihany no nikarakara sakafo ary niaran'ny fety tamin'ny fianakaviana. Toko sireo nisafidy ny ilanonana teny amin'ireny toeram-pilanonana samihafa ireny teny rehetra teny nanangona ny akony izay famaranana ny taona 1976 izay Rodano Menjanahary sy Rivonirina Tekaleo. Taona tirotsakorana nonjenan'ny mponina Antananarivo ny taona vaovao 2018. Tomefy olona ny teny Analakely sy ny teny Antaninarenina sy ny manodidina nandritry ny alina iny. Maro ireo nifidy amonjy ny toeram-pivavahana hiandrasana izay fahatongavan'ny taona vaovao izay tahaka ireto toeram-pianakaviana ireto izao nanambara izy ireo fa zava-dehibe ny manankina ny taona vaovao amin'Andriamanitra. Dia izay tsara ihany koa no mitsenan'izay taona vaovao izay ao ampelatanan'Andriamanitra mba hizotra tsara ny taona 2020 izay ho atrehana satria izy no mitantana. Dia tsara petraka aminazy foana ny zavatra rehetra. Afa ihany no miaraka amin'Andriamanitra dia aloha tianaina miaraka amin'Andriamanitra ny taona vaovao. Ny andro ny fahatongavan'ny taona vaovao ataonyty amin'ny fidaran'Andriamanitra izany. Tsy izy ihany koa ireo tanora ny safidy ho an'ny ampiangonana. Fatoankilan'izay misy ihany koa ireo izay ny safidy ny hankalaza ny fety ny farantaona sy ny fitsenana ny taona vaovao niaraka tamin'ny fianakaviana. Tao an-trano no nisafidianan'izy ireo hanatanterahana izany noho ny fahamaroan'ny mpianakavy sy mahafety mpianakaviana ny fitsenana ny taona vaovao. Dia eo aloha izany voalohany indrindra ny toetr'andro tsy hafahana mivoaka ny trano a, dia eo ihany koa faharoa ny aminay manokana maro dia maro izay ny mpianakavy. Ny anay izany ny efa ohatr'izao foana ny anay isataona amin'ny fiarahanay a miaraka amin'ny fianakaviana tao an-trano amin'ny famille. Nataonay teo dia mandehandeha izay angamba ny tena zava-dehibe e. Mandindi fotsiny dia mihirahira mifaly amin'ny fianakaviana dia misakafo. Tsy latsa-danja ihany koa nefa ireo safidy ny amonjy ireo toeram-pilanonana maro teto andrenivohitra tahaka ny tetsy amin'ny Dôme Makondrano, tao amin'ny Kasika PK0, tetsy amin'ny CFM Manosy, tany amin'ny Azia Indafrika Ivato sy ireo maro hafa.
samy manana ny fomba fanaony ny tsirairay eo fiandrasana ny taonao vaovao. Misy ny manao fety ary misy ny manao fankalazana amin'izay ananany eo ampelatanany. Mbola nitohy tamin'ity tontolo andro ity ny fankalazana nataon'ny fianakaviana tsirairay. Araka ny hita teny Analakely teny, mbola feno olona tsy misy toy izany ny lalana maro ireo fianakaviana ny safidy ny hiaraka hivoaka ampiseho ny fankatiavana sy ny fahavononana hamakivaky ny taona 2020 vaovao. Raha takizay ary ny namaranana sy ny tsenana ny taona 2020 teto amintsika, nanaona kosa ny tany velany sy ny rehefitrehefitra ny afomanga ny tsenana ny taona 2020 tahaky ny isataona dia isan'ny entin'ireo firenen-dehibe firenena maromaro manamarika ny fahatongavana izay taona vaovao izay ny fandefasana afomanga. Fampitinana antsary fo ireo afomanga isan'ny avaka indrindra omaly alina ary ity antolotra antsary aminao ity. Izao hitantsika izao dia ireo nitazan'ireny ny afomanga ity hitantsika amin'ny sary ity izao ny tany Londra maro loko ary miavaka tokoa izay afomanga izay nentina ny tsenana ny taona 2020 omaly izay. Ity tazantsika manaraka ity kosa indray ny sombiny ho an'izay fandefasana afomanga tany Hong Kong ho an'ny omaly any entina ny tsenana ihany koa ny taona 2020. Shanghai ity satria dia drone no nentina namoana izay endriky ny afomanga nentina nanamariana ny fiandohan'ny taona vaovao izay a, ary dia mampitolagaga tokoa ny mijery izao afomanga hitantsika amin'ny sary izao. Tena mahavariana masondrina tokoa ny fivoaran'ny teknolojia amin'izao fotoana izao va dia mamerina ny firaritso antsika tsirairay avy hatrany izay mbola nahatratra ity taona 2020 ity. Fa omaly ihany koa dia nisy ny lahateny izay nataon'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nitafa nandritra ny ora iray latsaka kely tamin'ny olom-pirenena ny filoha Andry Rajoelina omaly fotoana nanaovany jerintodika ny iray taona ny tantanany firenena sy hitarafany ihany koa ny hoavy. Tafaverina teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena Madagasikara hoy ny filoha saingy maro ireo olana izay mbola sedraina ankehitriny. Nanazava ny filoha fahalalana faharetana ny fampandrosoana ny firenena. Voalantsika ny famitinana izay lahateny nataon'ny filoham-pirenena izay eo amin'ny fanadihadiany Tserieto Ara sy Anjarakotonorainy. Malagasy namako manerana nosy
ny fandalovan'ny Florandé Paul Kagame ny vokatra tsara azon'ny barrière Madagasikara ny fandalovan'ny Papa François fotoana telo lehibe nahafahan'ny filombola nahazo sitraka hatrany tamin'ny vahoaka izay todika tamin'ny taondasa nentina ny fehezana ny fepitoana fiasana voalohany ho an'ny filo noho ny bala tao anatin'ny kabary nampirantiana avokoa ireo tetikasa anehoana ny fanombohan'ny asa rehetra tao aoriny nandraisako ny fitantanana ny fireneny dia nitodika tatia Madagasikara ny masony izao tontolo izao raha tsy nanana ny toerana mendrika azy tokoa mantsy Madagasikara teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena teo aloha dia ankehitriny ny akamaroan'ireo firenena any ivelany sia anti-afrika dia nitodika tanteraka aty amintsika kabary izay nanehon'ny filoa ny vinany ho an'ny taona ho avy ihany koa nisy nataony indrindra ny fanatanterahina ireo velo rano izay nomeny voatery mitondra fanazavana ny filoa fa ilaina faharetana ny fanorenana ny firenena raha nanao velo rano tamin'ny malagasy ny tenako ananganana sy anavotana ny Madagasikara dia tsy maintsy mandalo ambaratongany maro sy antanany tohatra maro izany takany hoe manangana ny trano be an'ny Madagasikara isika rehetra dia miainga amin'ny fametrahana ny fototra izany mandalo amin'ny fananganana ny rindrina miroso amin'ny fampiakarana ny rihana izay vao manafo nampiavaka ny kabary ihany koa ny fanalefahan-tsazy sy ny fanafoanana sazy izay nomeny ary ny fampiakarana ny karama ny mpiasam-panjakana maro ireo olona anara sosialy sy toekarena ny lalovan'ny firenena izay andrasana famahana avy amin'ny fitondram-panjakana koa anteriko ny firaritsoa mba ho taona zina feno fahombiazana ary mirakotra fahasoavana ho antsika tsirairay avy sy ho antsika mianakavy anie ity taona vaovao 2020 ity samy isika ho tahian'Andriamanitra tsy ho arofo misaotra tompokolahy mankasitraka tompoko vavy tsy maintsy tafita i Madagasikara masina ny tanindrazana fa tsy naraisana fanehoan-kevitra firy izay kabary nataon'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina Omaly izay tsy dia afa-po tamin'ny lahateniny kosa nefa ny antokom-panohitra azo tamin'ny antso an-tarobi androany anisan'izany pastora Tsarame Edoara izay filoha-lefitry ny vondrona RMDM ho arantsika tahaka izao izay fanehoan-kevitra nataony tamin'ny alalan'ny antso an-tarobi izay ireo rehetra izay nataony dipilahita fa lahateny mirenkirenky tena natao handresena lahatra ny vivoaka malagasy nefa izy tsy hoe olona natao handresy lahatra ny vivoaka malagasy fa natao hitarika sy hitondra ny vivoaka malagasy fa tsy olona hanao fampagandy indray fa olefampitondra izy mampieritreritra sy mampisalasala ihany ary mampiahia ihany ny zavatra resahany tsika manana parlement de tsy misy zavatra zany avoaka ny filohan'ny repoblika mba mandalo any amin'ny parlement fa tonga de raisiny amin'ny zavatra tahaka an'ireny mikasika ny fanolotana karama mikasika ny famoahana gadra any amponja izy tsy ratsy fa mba tokony mba misy zany lalàna ifanaraka amin'ireny ka ho hitatsika eo moa zany mety ho raisin'ny ministeran'ny fitsarana de ho hitatsika koa ny raisin'ny ministeran'ny finansy ho anoloana an'ireny zavatra reny fa raha ny fahitana azy aloha de tena hita hoe mifanohitra tanteraka amin'ny lalàna velona zavatra tahaka an'ireny tsika manana loha de finansy mbola misavoritaka nefa manao fampakarana zavatra tahaka an'ireny tsy ratsy le fampakarana ao fa ny fomba fampakarana azy no resana ohatra ny fanilika andraikitra ihany ny mpitondra sy ny samy mpitondra ka izy ary ny tompony andraikitra amin'n tsy fahombiazana raha ohatra ka hita ny filoham-pirenena fa nisy ny tsy fahombiazana izy ny tompony andraikitra amin'ireo tsy fahombiazana rehetra zay lazainy fa filoham-pirenena fa misy ireo sasany zay fa efa tianova governemanta ave izy ka tapitra ave ny fitoponan'izy governemanta ka tianova governemanta dia ailikinana amin'ny governemanta ny tsy fahombiazana
Fanny Tundra Fanazavana Kousa, ni secrétaire général national, ni en tout cas HVM Rachid Mohamed, Fatsmboula Manuyev, Louis Zireu, Tsumzur, ou Panouichan Fitujana, ni en tout cas, Senkousa, Tsi Salasal, ni Anme, ni Fanekiana Naratuka, Ilaina Izani. Fa Makaskechan, Izay, Fianduan, Nitona Izay, ni Rarsua, ni Pretan Jazana Kousa, ni Kabiaz, ni Rio, Panopolitik, ni Kabende, Firarina, Faumbiazana, si Fivoir. Notena, Natonis Reo, Artamnella, Nitabazuta, Facebook, Notena, Naitana, Isai Firarinsun, Natonio, Panopolitica, Etomne, Firenena, Isai, Ni Candida, Bentanana, Nainan, Jet Situana, Watanisani, Niaraba, Nivaoka, Malagasian Kyomzai, Fianduani, Tona, Isaia, Tony Firarinsu, Isain Antonia, Anisani, Nerarsuan Q, Ni Ministre Tewalu, Girivu, Rangenarsua, Isai, Ni Firabana Mazavawaz, Arin Rasua, ni Firinin and Cutifal Muse, Ministre Tewalurek Nefa, Nambaja, Teuanisani, Nanayev Tanku, ni Ministre ni Fampianarana Tewalu, Paul Rabaja, Tawanati, ni Pez Facebook, ni Zain Rari, Tonazina, Watsikanku, Wabnititona, Avovau, Iti. Ari Anisani Nanuyev Chankyu, Mazavawaz, ni secrétaire général national, ni Antuku HVM, Rachidi Mohamed, Wamzei, Faumbiaza, Nawanitona, Rupulsi, Rouarivu, Isaïa, Ajankyu, ni Floa, ni Anteni Randoula, si ni Antuku HVM. Ni flou tewalu eri la zona mampiana kousa de ni safid ni itafam vantana tamni vaoka malagas tamni alala ni urunan sarfuya everna fa manumana ni fiverena ni omsecha politik amintitona ropulsi juarivuiti ni telana waratske takzo izay firarintsuna ton ni flou ampirenera tewalu izay. Fampieritreretana lalina ny fiandohan'ny taona toy izao. Anjaranao no mandrefy sy mitsara ny vita sy ny tsy vita ary ny lesoka tokony harenina. Ao anatin'ny fanoizana ny fandraisana andraikitra efa nataoko dia manome fotoana antsika aho hiarandinika izay vaaolana ilaina ary andrasan'ny vahoaka sy ny firenena. Kwa iti taona ropolo sy roa arivo ity no anatanterahantsika izany. Aoka ny fitsenantsika ny taona vaovao ropolo sy roa arivo izao hitondra fisandratan'ny toetsaina feno fahendrena sy fahavononana andray andraikitra eo amin'ny tsirairay. Koa dia mirary taona vaovao ropolo sy roa arivo feno fiadanana sy fandriam-pahalemana ka hitondra fahasalamana sy fanantenana ary fahasambarana ho an'ny sambatan'olona sy ny isa-tokantrano ary ny firenena. Mivavaka hatrany ho an'ny vahoaka sy ny firenena ary ny mpitondra isan'ambaratonga mba homen'Andriamanitra fahendrena sy famindrapo samy hotain'Andriamanitra tompoko. Ny sentio ny firaritsoa izay nataon'ireo olontsotra sendra nahita eny an-dalana teny ho an'ity taona roapolo sy roa arivo ity ho arahantsika avetrany izay firaritsoa nataon'izy ireo izay. Mirary soa amin'ny fianakaviana rehetrarehetra ho an'ny olona rehetrarehetra koa dia engany dia mba ho taona ziana ty taona antsika ity. Bonne année à tous et nos meilleurs vœux pour 2020. Mirary soa antsika rehetrarehetra izany atratra ny taona vaovao. Dia samy hotahian'Andriamanitra daholo. Dia mirary soa ny ava na rehetra any am-pandrana any amin'izao taona vaovao izao e. Dia mirary soa ny vahoaka malagasy rehetra izany. Dia engany mba ho lasan'iny taonyiny daholo ny ratsy rehetra. Tondra sotso fanambinanao antsika rehetra ny ty taona 2020. Engany mba sosony tsara foana ny hoanana amin'ny vahoaka malagasy a, indrindrindra fa ny ao amin'ny kommune Ambohimangakely izay andreketako a, miaraka amin'ny vahoaka ao amin'ny kommune Ambohimangakely a. Dia ahita tombontsoa ny kommune eto ny fiarahana mba ahita zava-baovao ny vahoaka amin'ny kommune Ambohimangakely. Ho an'ny vahoaka malagasy rehetrarehetra na manerana any Madagasikara dia isaorana daholo ino moa izany irariana soa daholo ho antsika rehetrarehetra amin'izao taona vaovao izao. Sy ny ekipa koa zaza sy ny vadimbalana
Andeha izany vetivety isika tao anatin'ny dokam-barotra vitsy dia miverina eto aorian'izay.